Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ampitomboina ho aminareo rehetra anie ny fahasoavana amam-piadanana, ny fampaherezana indrindra indrindra koa avy amin'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Amin'izao vanim-potoana fandalovan'ny rivodoza Batsirai izao ry havana malala ka tsy ahafahantsika miakatra aty amin'ny tempoly masin'Andriamanitra dia andeha tsika hiara-iombom-bavaka ary hanaraka koa ny hafatry ny tenin'Andriamanitra izay voalahatry ny Perikopa fjkm amin'ity alahady 6 febroary 2022 ity. Koa mialohan'izany, ndeha hiara-hivavaka isika. Andriamanitra Rainay any an-danitro, Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, Jehovah Tompon'ny maro, misaotra Anao izahay raha mbola afaka miara-mivavaka, midera sy mankalaza ny Anaranao amin'izay toerana misy anay tsirairay avy. Inoanay sy ekenay mantsy fa azo antsoina amin'ny toerana rehetra sy ny fotoana rehetra Ianao, ary Andriamanitra mpihaino vavaka sy mpamaly vavaka. Koa indreto izahay, miondrika am-panetren-tena eo anatrehanao, mifona noho ny heloka sy ny fahotana vitanay tsirairay avy, mifona ho an'ity firenenay ity. Mamindrà fo Ianao Andriamanitra mamelà heloka, ary mino sy matoky ny fitiavanao izahay, fa tena mamela anay Ianao ary mamindra fo aminay, ka dia raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka atolotrao, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanakao. Ankehitriny ary, hamasino izao fotoam-bavaka izao, hamasino ny Teninao izay vakiana sy toriana, hitondra hery aina vaovao, hampiorina tsara ny finoana aty anatinay tsirairay avy ka hanala ny mety ho fanahiana, ny tahotra, ny tebiteby maro samihafa amin'izao vanim-potoana lalovana izao. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo sy Mpanjakanay, izay omem-boninahitra miaraka amin'ny Ray sy ny Fanahy Masina no hanandratana izany vavaka izany. Amen. Andeha hamaky ny Soratra Masina isika ry havana, ny anankiray amin'ny perikopa voalahatra amin'ity alahady ity no raisintsika. Filazantsaran'i Lioka toko faharoa, ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-35. Lioka toko faharoa, ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-35. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema. Ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany, ka niandry ny fampiononan'ny Israely, ary ny Fanahy Masina dia tao aminy. Ary efa nambaran'ny Fanahy Masina taminy fa tsy hahita fahafatesana izy mandra-pahahitan'i Kristy ny Tompo. Ary nentin'ny Fanahy Masina niditra teo an-kianjan'ny tempoly izy, ary efa nampidirin'ny ray aman-dreniny Jesosy zaza mba hanaovany araka ny fomban'ny lalàna ny amin'ny zaza, Dia nitrotro azy izy ka nidera an'Andriamanitra nanao hoe, Tompo ô ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao, fa ny masoko efa nahita ny famonjenao izay namboarinao teo anatrehan'ny firenena rehetra, dia fahazavana hahazava ny firenena sady voninahitry ny Isiraely olonao. Dia gaga ny ray aman-dreniny noho ny amin'ny teny nilazana azy. Ary Simeona nitso-drano azy ireo ka nanao tamin'i Maria, renin'ny zaza, hoe, Indro ity zaza ity, no voatendry ho fandavoana sy ho fananganana ny maro ao amin'i Israely ary ho famantarana ho lavina, ary ny fanahinao aza dia ho tsatohana sabatra mba haseho ny hevitry ny fo maro. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havako malala rehetra ao amin'ny Tompo, mandia volana vaovao indray isika amin'izao volana febroary izao, miaina lohahevitra vaovao, mitana ny Teniny ny Tompo. Ny hoe mitana ny Teniny ny Tompo dia ilay Andriamanitra marina, Andriamanitra masina, Andriamanitra tsy miova, ka tsy miova amin'izay lazainy, mahatoky amin'izay lazainy, ka izay ambarany dia tsy maintsy tanteraka. Eto amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko faharoa andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-35. Inona ny teny nambaran'ny Tompo na teny fikasana hita eto ka tsy maintsy tanteraka? Misy anankiroa eto izany teny fikasana nomen'ny Tompo izany. Ny anankiray dia teny fikasam-pamonjena ho an'i Israely. Famonjena, fanafahana ho an'i Israely izay miandrandra fatratra ny fiavian'ny Mesia. Dia io no lazainy eo amin'ny andininy faha-25, andininy faha-25, tapany farany hoe, Simeona dia niandry ny fampiononana ny Israely, izany hoe niandry ny famonjena, ny fanafahana ho an'i Israely, fa efa nambaran'Andriamanitra fa tsy maintsy ho tonga izany famonjena izany, ary tsy hoe ho an'i Israely ihany, ny teny fikasam-pamonjena, ny fiavian'ny Mesia, ny fiavian'i Kristy, fa ho an'ny firenena rehetra, ho an'izao tontolo izao. Ary anisan'ny niandry izany fatratra ihany koa i Simeona. Izay ny teny fikasana anankiray eto. Ary ny teny fikasana faharoa eto, tenin'ny Tompo, dia niantefa manokana tamin'i Simeona, eo amin'ny andininy fahenina amby 20, hoe tsy hahita fahafatesana izy mandra-pahahita an'i Kristy Tompo. Izay ny fanambaran'ny Fanahy, fanambaran'Andriamanitra, fanambaran'ny Tompo ho an'i Simeona. Tsy hahita fahafatesana mandra-pahitany ny Kristy ny Tompo. Izay horaisintsika manokana hitondrana sy hanompanana ny hafatra ry havana, dia ny andininy faha-29 sy faha-30, andininy faha-29 sy faha-30 mivaky toy izao manao hoe, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Io ilay tenin'i Simeona io, miandry ny fahafahana, miandry ny famonjena, miandry ny Mesia, toy ny Israely sy ny firenena rehetra, ka rehefa tonga Jesoa Kristy, ilay Mesia, nentin'i Josefa sy Maria tao amin'ny tempoly, hitan'i Simeona tanteraka ny tenin'ny Tompo ka dia hira vavaka sady fanekem-pinoana nataon'i Simeona izao andininy faha-29 sy faha-30 izao, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao alefanao amin'ny fiadanana araka ny teninao, fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Azontsika ananganana lohahevitra izany ry havana malala ny hoe mpanompo mandeha amin'ny fiadanana. Mpanompo mandeha amin'ny fiadanana. Ary hoe mpanompo mandeha amin'ny fiadanana io tsy hoe no amin'ny fahafatesana ihany ka handova fiainana mandrakizay, ny fiadanana mandrakizay, fa rehefa tojo na tafahoana amin'i Mesia, tafahoana amin'i Jesoa Kristy, dia mandeha amin'ny fiadanana, na dia ao anatin'ny lalan-tsarotra sy ny fotoana manahirana aza. Mpanompo mandeha amin'ny fiadanana. Efa nambarako teo fa hira izy io. Io hira io anefa dia efa niainan'ny Israely tamin'ny fotoan'andron'i Israely, fa izay mihira an'io tao amin'ny Jiosy dia ny mpanompo na ny andevo. Ny mpanompo na ny andevo teo amin'ny Israely dia misy sokajiny anankitelo. Ao aloha ilay atao hoe amin'ny teny grika hoe doulos. Ny doulos dia andevo any an-tsaha, miasa any an-tsaha any. Dia rehefa mba atokisana sy tena tian'ny tompony izy dia ampiakarina ho any an-tanàna. Dia indray izy ilay hoe diakonos, manao servisy ao an-trano. Dia mipetraka tsara ao an-trano izy, miasa tsara ao izy, manao ny marina izy, atokisan'ny tompony izy, dia aty aoriana dia afahana, mena fahafahana. Ka rehefa tonga io fahafahana io, fifaliana lehibe ho an'ilay mpanompo izay natokisan'ny tompony, marina tamin'ny nataony, dia mihira an'io izy hoe, Ah, Tompo ô, ankehitriny ny mpanomponao dia alefanao amin'ny fiadanana, satria afaka, votsotra, tsy mpanompo intsony, tsy andevo intsony. Ary izay io naverin'i Simeona io, fa izy dia mipetraka, Simeona, mipetraka ho mpanompon'Andriamanitra, olon'Andriamanitra, natokisan'Andriamanitra, Ka ankehitriny, tonga ny fahafahana, tonga ny famonjena, tojo an'i Jesoa. Kristy izy. Izay ilay hoe mpanompo mandeha amin'ny fiadanana. Izaho sy ianao koa izay mitonona ho mpanompon'Andriamanitra dia afaky ny hahita fiadanana tahaka an'i Simeona raha toa ka miaina tsara ny teny fikasan'Andriamanitra, ny tenim-pamonjena, ny tenim-pahafahana izay nomena anao. Betsaka ry havako malala ny teny fikasana, tenim-pamonjena, tenim-pahafahana, miantoka ny fiadanana ho anao nomen'Andriamanitra anao. Anisan'izany ny hoe, Hoy ny Tompo, Zanako ianao, ny zanako sy ny asan'ny tanako, aoka ho adidiko ihany. Raiso amin'ny finoana izany, fa teny fikasan'Andriamanitra tsy maintsy tanteraka aminao. Hoy ny Tompo, Mpanompoko ianao, efa nofidiko, tsy mba nariako. Raisintsika amin'ny finoana izany, tsy manary antsika ao anatin'ny ady sarotra, ao anatin'ny zava-manahirana Andriamanitra satria mitana ny teniny ny Tompo. Betsaka ao amin'ny Soratra Masina ny tenin'ny Tompo, teny fikasana, Indro Izaho momba anareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao, izany hoe tsy miala aminareo Aho, tsy misaraka aminareo Aho. Tenin'ny Tompo izany tsy maintsy tanteraka, fa raiso amin'ny finoana. Mpanompo mandeha amin'ny fiadanana, ny fanatanterahan'Andriamanitra ny teny fikasany amintsika mpanompony, dia hahatonga fiadanana ho antsika, hahatonga fitoniana, fifaliana, na mandalo ady sarotra aza. Kanefa koa, faharoa, ny hahatanteraka izany fiadanana tononin'ny Tompo ho antsika izany dia miankina amintsika ihany koa. Andeha ange hijerentsika kely momba an'i Simeona e! Hoy ny voalaza eo amin'ny andininy faha-25, Indro nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema. Ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany ka niandry ny fampiononana ny Israely. Ny dikan'ny teny hoe Simeona ry havana avy amin'ny teny hebreo moa dia hoe valin'ny vavaka natao, ka i Simeona izay voalaza eto fa hoe mpivavaka tsara, marina, dia mahazo valim-bavaka. Haintsika tsara ny hoe marina fa olona mahatoky, tsy manao zavatra hafahafa amin'olona, malina ka mitandrina fatratra amin'ny atao rehetra mba tsy ho diso eo anatrehan'Andriamanitra. Simeona nahazo valim-bavaka satria marina, mpivavaka tsara ary itoeran'ny fanahin'Andriamanitra, izany hoe marina ny fifandraisany amin'ny olona. Mahatoky eo anatrehan'ny olona izy, marina ihany koa ny fifandraisany eo anatrehan'Andriamanitra, marina sy mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra izy, ary dia mitoetra ao aminy ny Fanahy Masina. Mahazo valim-bavaka izy ary dia tojo ny fifaliana, ny fiadanana ary entin'Andriamanitra ho amin'ny fiainana mandrakizay. Eo anatrehan'izany ry havako malala, zava-dehibe eo amintsika ny mahatsiaro tokoa fa Andriamanitra mitana mandrakariva ny Teniny ary isika koa anefa mila mandroso ho amin'ny finoana marina, amin'ny fitondran-tena marina, amin'ny fivavahana marina mba handraisantsika ny fiadanana. Mila fiadanana isika. Mila fandriampahalemana isika. Mila fitoniana isika eo anatrehan'izao rotoroto mpiainana, loza maro samihafa mianjady amin'ny firenentsika izao. Andeha isika tena hanova ny fiainantsika hifanaraka amin'ny Tenin'Andriamanitra, hanova ny fiainantsika ho marina sy mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra. Ho marina sy mahitsy eo anatrehan'ny olona hahatanteraka izany fiadanana izany. Ka ny Tompon'ny fiadanana anie hahatanteraka ny teny fikasany amintsika fa efa nomeny antsika Jesoa Kristy, ilay loharanom-pitahiana, loharanom-piadanana. Izy hamonjy sy hanafaka antsika, hampahery antsika amin'izao lalan-kisorana alehantsika izao. Dia ho Azy anie ny voninahitra, ho amintsika rehetra ny fampaherezan'ny Tenin'Andriamanitra. Amen. Mbola hiarivavaka isika. Andriamanitra Rainay any an-danitro, misaotra sy mankasitraka Anao tokoa izahay, fa mitana ny Teninao Ianao ary efa notanterahinao izany tamin'ny nanirahanao an'i Jesoa Kristy Zanakao Lahy Tokana hamonjy sy hanafaka izao tontolo izao, hitondra fiadanana. Koa ankehitriny, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanakao no angatahanay fiarovana sy famonjena ho an'ny vahoaka Malagasy manontolo, ho an'ity firenena ity. Mitenena Ianao Tompo ô, toy izay efa nataonao tamin'ny rivo mahery fahizay manao hoe, Mangina, mitsahara. Dia nitsahatra ny tafio-drivotra. Mitenena Ianao Tompo ô, amin'izay rivo-mahery manakorotana ny fiainana ihany koa, amin'ny aretina, amin'ny fahasahiranana maro samihafa, mitenena Ianao, mangina mitsahara, mba hanananay fiadanana. Henoy vavaka izay Tompo ô ka valio ka aoka Ianao hijery manokana, hamangy ny isan-tokantrano isam-baravarana, hanome azy ireny izay rehetra ilainy ary handrosoany amin'ny finoana sy ny fahatokiana Anao. Ny marary sy trano Tompo ô, ny azom-pahoriana ampionony ary nanoako hitantana sy hivimbina ny andavanandrom-piainan'ny mpanomponao tsirairay avy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy, loharanom-pamonjena, loharanom-piadanana, no angatahana izany vavaka izany. Ary izao vavaka izao dia farananay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny eny an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelànay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Dia raiso amin'ny finoana ry havana ny tso-drano izay atolotry ny Tompo ho anareo. Hitahy anareo anie ny Tompo ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka hamindra fo aminareo. Hanandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo, hanome anareo fampaherezana, hanome anareo fiadanana. Dia ho an'Andriamanitra irery anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.